Raha fintiniko ny tenin'Andriamanitra dia ny hoe, Nahoana no nomen'Andriamanitra antsika Jesosy Zanany Lahy-tokana? Noho ny fitiavany antsika. Tiantsika tsy hanaraka an'ilay mpanankarena, fa tiantsika hanaraka an'i Lazarosy. Aza adino ny misaotra azy. Nahoana no nisy pasitera mivady izay nantsoin'Andriamanitra sy nofidin'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity? Nahoana? Ny antony, tian'Andriamanitra isika. Fitiavan'Andriamanitra antsika izany. Tsy tiantsika hanaraka an'ilay mpanankarena, fa tiantsika hanaraka an'i Lazarosy avy ato aoriana. Tiavo izy ireo. Tena tiavo ireo pasteur ireo. Tiavo. Ampio. Miraisa saina aminy. Tohano. Nahoana isika no ampaherezina mba tsy hiembotra, hijoro tsara, tsy hiova? Nahoana? Tian'Andriamanitra isika. Tsy tian'Andriamanitra isika hiembotra hanaraka an'ilay mpanankarena avy ato aoriana, izay efa nanafatra. Manana rahalahy dimy any, sao dia mba ho tonga aty koa izy. Fa ny tian'Andriamanitra isika hanaraka an'i Lazarosy. Aza miembotra mihitsy ianao. Aza miembotra. Eto amin'ity fiangonana ity dia misy mpino izay efa efa ela izy no teto. Mety misy ary efa hatramin'ny fanombohany mihitsy no teto. Tohizo. Aza miembotra. Aza miembotra mihitsy na inona na inona. Aza isan'izay miembotra ianao. Aza isan'ireo izay miembotra ianao fa mandrosoa foana, mijoroa, vahao ny olana raha misy fa aza mba miembotra mihitsy. Nahoana isika no ampaherezina toana olona hitory ny filazantsara? Tian'Andriamanitra ny mponina rehetra eto amin'ity tanàna ity. Tsy tian'Andriamanitra hisy ho very fa mba ho tonga any amin'ny fibebahana. Tsy tian'Andriamanitra hanaraka an'ilay mpanankarena fa tian'Andriamanitra hanaraka an'i Lazarosy. Noho izany, hitoria ny filazantsara. Manàna fahazarana hitaona olona ianao. Mitondrà olona foana isaky ny miara-mandeha miangona ianao. Mitondrà olona, mitondrà vaovao. Ho eto ny lehilahy lehibe, ho eto ny vavy lehibe, ho eto ny tanora. Izay miresaka aminao, mifanena aminao, taomy, andao hivavaka. Fa fitiavan'Andriamanitra nananganan'Andriamanitra an'ity fiangonana ity. Ndao hivavaka isika hisaotra an'i Jesosy ny amin'izay tenin'Andriamanitra izay. Ndao hivavaka isika ary. Misaotra Anao izay Jesosy. Lehibe ny fitiavanao anay. Misaotra indrindra. Misaotra betsaka, misaotra betsaka indrindra fa nampahery anay Ianao. Misaotra indrindra. Misaotra betsaka Anao indrindra e. Misaotra indrindra. Misaotra betsaka Jesosy. Misaotra betsaka. Niteny taminay Ianao. Nampafantatra anay ny amin'ny sitraponao Ianao. Misaotra betsaka indrindra Jesosy. Omenay Anao ny dera sy ny laza ny voninahitra. Misaotra Jesosy.